Gustave. Tantara nosoratan'i Harivony ho lalaovin'i. Fiderana, Naly, Domona Caroline, Taina Nantenaina ary Finoana. Natiora Andriavozara sy Rivo Razakasahala no mikajy ny lafiny teknika. Nanatontosa. Safidy Tahinjanahary. Be kapa, be kapa. Be kapa ny havan'ny lisany. Ahoan'ny ilay isany koa nefa izany na be kapa ary ahy e. Juste be kapa e! Kapa ny lisany angaha no nanaovako. Na matevina ohatran'ny inona aza io. Za ihany no nitaingina an'io. Vao maraina ve rangahy dia za foana no any an'ireo isak'izay mihetsika eo? Ndraso moa fa mbola ataoko mahalala an'izany gist izany tsara ireo bandy kely ireo fa ataovy tsara anie e! Yes e! Jereo! Mody enjehako nefa dia mitsoaka matahotra ohatran'ny nenina. Shh! Ah! Aleo aloha rangahy ho any ireny fa handeha indray aloha hikarama ka! Ah! Enga anie ka mba efa navoakany eo ivelan'ny vavahady tamin'ny alina ohatran'ilay fanaony ireny ihany ilay izy, amin'izay aho mba tsy miandry ela be intsony ny manary azy. Sioka. Sady mba misy anaovana fikafika kely e! Ah, zerako hiparitaka indray aloha ilay fako dia amin'izay aho mba mahazo kandra vaovao mandroaka azy sy manadino eo am-bavahady eo ko! Ah! Ampiako an'ilay arivo karama manary azy an! Efa eo aloha io a! Tsy kitikitihana! Efa eo ivelany eo koa ilay sekomila manangasanga be! Andeha rangahy tonga dia dakako any hiparitaka any ity fako ity a! Eoa! Isa, roa, telo, Tsy efa leo be ve lesy elah mitsabo anah ry Tonga? Mba inona koa ary izany fanontanian-dry izany e? Olona tsy salama ve dia tsy ho tsaboina ka? Aza miteniteny foana. Marina kosa anie lesy izany e! Ekeko fa. Fa inona indray e? Izy ity anie lesy toa tsy misy fiatsarany mihitsy e! Ny volantsika fotsiny no toa lany. Aa ka! Tsy ho sitrana mihitsy ngamba za ka! Avelao aho hanaraka an'i mama ka! Eh aza miteniteny foana ry Sily a! Aza kivikivy ohatran'io ndry! Efa teneniko foana, raha mbola eto aho aza manary fanantenana izany mihitsy. Inona no mampianadahy antsika? Izany an! Tsika ange mbola mitsabo e! Humm. Fahagagana angamba lesy sisa no antenaina ka. Efa eto amin'izay hoa za fa aza manahy intsony ndry. Ny lasa aza ange efa nanenenako tongotra aman-tanana ry Sily e! Raha mba teto foana angamba nandritra an'ireny tsy fahasalaman'i Mamy ireny an! Angamba mbola teto anilantsika foana izy hatramin'izao. Marina e! Hay! Dia mbola pile an'izany koa ve? Aza mamoa fota-mandry intsony moa lesy a! Efa lasa izany. Mba avelao amin'izay zareo andry am-piadanana any ka a! Ka zany no antony tsy hamialako an-dry raha tsy sitrana. Azon-dry izany e! Tsy maintsy sitrana ndry! Tao anatin'ny roa volana ange tsika dia namoy ny ray aman-drenintsika e! Maman moa noho iny aretina iny ary Dada noho ny fahatapahan'ny lalan-drany. Aa! Henjana ka! Dia ndry koa io! Tsy te hieritreritra intsony aho ka! Ok izay ary e! Aza resahana intsony izany. Izany an! Sady efa izay aloha izany ny lahatrako. Toa ela indray ity no toa. Eny e! Ok izay tokoa aloha e! Misy fahamarinany ny an-dry na dia efa mila tsy hanaiky an'izany lahatra lahatra izany intsony aza aho indraindray. Aza manao an'izany moa lesy a! Misy mihitsy izany ka! Ary izaho tena mino. Ekeko fotsiny aloha e! Fa ano amin'izay ary ny fanafodin-dry sao variana miresaka eto tsika ka hadino io e! Sioka. Humm! Efa mankaleo mihitsy ny mihinana an'ity ka! Saingy atao ahoana moa e? Mba hakao rano kely aloha za azafady hitelemako an'ireto lesy ah! Efa ho lany koa ary reto iziko. Ay, efa hividy ny fanampiny ary aho fa aza matahotra e. Ndeha haka rano aho. Allô? Tonga dia midira akia. Tsy efa indry ve no mamoha an'io vavahady io e? Mandrosoa e! Ohatry ny mbola vahiny koa ry Anita. Ny arahaba ve lesy mbola tsy vita ty? Ah, manahoana malalako? Esy! Fa nisy an'iny lehilahy iny anie hitako tao amin'ny vavahady tao e! Izay no nampatahotra sy nampiahotra ahy dia tsy niditra avy hatrany. Lehilahy iza akia izany? Lehilahy malotoloto fitafy an, dia be volombava be iny. Misaringodringotra akanjo e! Tsy niala teo amin'ny vavahadinareo teo izy. Humm! Mety ireny mpangataka ireny izao izany. Hafahafa mihitsy ny fijeriny ahy ka! Mampatahotra. Niarahaba ahy izy sady niteny hoe miasa ato hono. Miasa? Mba iza koa izany sa fantatr'i ndry angaha izany ry Sily? Le mpaka fako aoriana iny ngamba izany ry Tonga a! Manahoana Sily? Manahoana ny fahasalaman-dry? Eh! Ngaha moa hita izay hoe ahoana akia? Ny eo ihany ny eo e! Kivikivy mihitsy ange izy io tato ho ato ry Anita e! Aza manao an'izany a! Fiainana mbola milay be ity ve dia. Milay anie milay e! Fa lasa tsy olako samirery anie ny aretiko ry izy roa e! Lasa hatramin'ny fiainanareo voakasika koa. Ny fiarahanareo voasembantsembana. Io indray ndry sy ny ranomason-dry a! Tsy efa vola tokony hikarakaranareo ny raharahanareo ve izao no voarimbinareo amin'ny fikarakarana ahy? Hividianana an'ireo fanafody ireo sy hanaovana analyse matetika. Mangina akia a! Atao ahoana kosa ny hifaly eo ambonin'ny fahorian'ny sasany e! Sady izay retam-po amin'ny tena izao ve no tsy salama? Misaotra akia a! Tena misaotra betsaka anareo. Dia le fisaorana lavareny ndry ry Silo ka ok ka! Fa iza izay amin-dry e? An? Ok izay. Ary tsy misy fako aoriana intsony ve aloha e? Sao mbola miandry eo izany mpiasantsika izany? Humm, tsy misy ka. Io boatim-panafody io avelao hijanona eo hanarahantsika ny fomba fihinanana ny fanafodiko. Hay. Mihombo foana nama ny aretin'i Sily a! Tsy manam-bola ampy hampidirana azy hopitaly intsony nefa na dia tena ilaina aza izany. Manginy fotsiny ireo radio nasain'ny profesora atao sy averina atao. Inona re ny ataoko e? Ny ahy koa ity tsy mandeha. Ny fiara moa efa iny namidy iny dia lany nividianana ny fanafody nilain'i Sily nandritra an'izay volana maromaro izay ny vola. Juste ny hofantrano alaina isam-bolana any amin'ny mpanofa sisa no ivelomana hividianana sakafo sy anaovana ny fandaniana andavanandro. Ah! Tena vaka marina ny saiko. Hii! Tena adinon'le madame ihany koa ny namoaka aty ivelany aty ny fakon'ny zareo aoriana. Tssy! Dia hiandry azy amin'ny firy indray ve izany nefa mbola maro be koa anie le fakon'olona alaina e! Humm! Toa ohatran'ny tsy hety an! Nefa hitako ny hevitra! Ity vavahadiny ity moa ohatran'ny mora mivoha kely izay ihany ko! Aleo rangahy tonga dia hidirako ao ah! Dia alaiko ny fakon-dry zareo! Sady za ko nga moa hangalatra. Oh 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 oh. Sao dia misy alika anefa aloha ah. Ampitahoriko ohatran'izao fotsiny rangahy izay mipoitra eo ah. Ah! Aiza ny tsitsoka eo e? Sioka. Hum? Miverina sahady angamba tongo teo toa maheno vavahady mivoha izany aho. Nefa toa ela be tsy tonga ato an-trano ihany. Tsy maintsy hoe jereko any an-dalantsara any izany ko. Nefa izaho ity toa tena marefo. Hum, andeha jerena moramora ka. Zay za raha le fako. Tss. Toa tena tsisy koa eto an-tokotany eto a. Ah! Sao dia mba any an-dalantsara any e? Tonga! Ah, za ihany madama a! Fa, fa, fa iza ianao? Oh! Oiaiaiaiaiaiai! Tena nitolefika moramora le madama marina raha vao nahita anah a! Andrenesto! Tena safotra ity marina! Inona ny ataoko? Haka an'le fako aho dia hiala ve sa? Aa, aleo aloha velomina ity ka! Ahoana moa hozy izy le mpanao baolina iny tamin'iny? Tonga lesy ry Gista dia ohatran'ireny mifanoroka amin'ny lahy ireny ny atao a! Tohofany eo amin'ny vavany izy an, dia ampidirany rivotra. Tena izay rangahy no atao a! Aleo aloha hanatonana ny tarehiny. Tch! Le molotr'le madama koa anie kely be e! Sioka. Toa ohatr'izao dia misokatra tsara. Fo! Aiza izany? Ary toa lasa eto ambony fandriana. Hay! Hay! Izay vao tadidiko. Nahita an'iny rangahy be volombava malotoloto be iny aho dia tonga dia taitra. Dia dia mety torana. Dia iza izany nibata ho eto? Aleo aloha hividy lame dia hanala an'ireto voloko ireto fa ohatran'ny tena hamono olona raha izao no mitohy a! Sioka. Vao nahita anah fotsiny ve rangahy le madama kely tonga dia nitambotsitra tonga dia oy! Raha manao sekirta kosa zany mety tsy mila mampiasa hery intsony a! Ijoroako eo alohany fotsiny ry zalahy olon-jato tonga dia mety ho latsaka hatramin'ny tena un Aleo aloha rangahy tonga dia vidiana le lame dia alany ireto volombava ireto dia mbola mazava ragista fa tsy mirediredy fotsiny eo ah! Hum, eto izao no mety ahitako ilay rahalahy kambana amiko na farafaharatsiny henoko ny tantarany. Ity mantsy no lazain'i mama Rakrisy fa niasan'i mama farany. Dia handany fotoana koa aloha izany izaho hikaroka an'izany e. Sioka. Hum, aiza ho aiza amin'ity tanàna midadasika be ity koa izany ny hanombohana ny fanadihadiana re? Hum, raharaha koa ny alaka. Tsy maninona lesy izany e. Izay ary mba hany fianakaviako fantatro raha velona. Ary mino aho fa mbola velona aminy matoa manana fikirizana hitady azy e. Fa ndry ity ve tsy malala reraka mihitsy e? Vao avy nanadino tato an-trano rehetra tato dia izao indray hoe ampio aho hanao zaridaina. An? Aa ka! Tena salama tsara io ry Tangy a! Matanjaka tsara tsy ohatran'ireny isan'andro ireny. Mba mahagaga koa izany a! Sady voavinina koa nefa indry ilay nilaza fa hoe toran'izany. Ka izay indrindra aroko. Tao aorianan'iny aho an, dia ohatran'ny hafa noho ny taloha. Hafa ahoana? Tsy azoko. Tadidin'i Lahy moa nisy fotoana safotra za a! Ilay reraka nandeha tongotra iny fa en panne ny fiaran'i Lahy. Tadidiko iny ka! Ilay vao niaraka kelikely izay sy Anita tamin'iny. Humm! Tamin'ireny aho tena KO be mihitsy. Firy andro taty aoriana, tena tsy ohatran'izao mihitsy aho tamin'ireny. Eny hoa! Ka zay moa ny antony nanontaniako an-dry tany am-boalohany teo ko! Tsy ohatran'ireny mihitsy izao ndry! Marina e! Aa hoa! Tena matanjaka mihitsy za io! Zany! Fa na izany aza akia mitandrema ihany a! Sao eo am-piezahana manao raharaha eo ndry ny sanatria safotra eo indray! Elah kosa an! Eny re a! Mba tafafoha maraina be koa za tato ho ato. Mahagaga mihitsy izany fiovan'ny toe-pahasalamako izany an! Veloma omaly ilay sakaizam-pandriana. Hum! Sa izay vao tena niasa ilay fanafody nohaniko isan'andro? Nefa dokotera aza indraindray efa kivy mihitsy ko. Efa leo manome anah an'ireo fanafody omeny ahy ireo. Ohatray! Ary variana teto koa aho fa lasa aiza moa ilay fako teo? Hum! Ty eny kay! Ary andeha havoakako any ivelany any reto aloha mba ho alain'ilay... Ohatray! Tsy efa ilay mpanary fako sahady ve ry mipetraka ery ampita ery? Ny tarehiny fotsiny no lasa nadiodio tsy nisy volombava intsony. Hum! Iny izy fa niampita raha vao nahita anà. Sady mitsikitsiky ery izy izany. Hum! Hafahafa an! Manao ahoana madama? Efa nanao ahoana ny fahasalamanao izay madama kely? Fa za moa naninona ka? Fa angaha moa ianao tsy hoe narary? Sady efa tsy nahetsika tao am-pandriana tao intsony koa ary hono indraindraiko. Ary ahoana koa no nahafantaranao an'izany? Efa mpiditra an-tsokosoko ao an-tranonay ao mihitsy izany ianao a! Ah, kosa madama kely a! Hitanao, izaniko. Gista indray aho, tsy olon-dratsy izany. Mba sendra tafaresaka tamin'ilay patron vazaha mizarazara sakafo anay ireny fotsiny aho. Izay anie no nahalalako an'izany e! Angaha hono tsy mba mizarazara sakafo ohatran'azy izao ny patron-ko? Patron mba mahafinaritra anah zany a! Hay ve e! Zay zany no tsy nanapahanao ny volombavanao hatrizay? Mba hitovizanao amin'izany patron anao izany? Aa kosa madama kely a! Ianao koa zany e! Manimba ny asako indray raha mbola ohatran'iny foana ny tarehiko. Ieko! Aiza kosa ve dia ho torana eo foana madama kely vao mahita anah. Ka rehefa mampatahotra an'ilay olona kosa ve tsy hitranga izany e? Ka zay koa anie no nanapahako azy ry madama kely e! Moa le hamelona anao koa ohatran'ny toa tantara be ko! Tena ohatran'ny aiko iray manontolo mihitsy niala tamin'ilay famelomana anao iny! An? Zany ho'ako! Tsy moramora anie ry madama kely ny mamerina aina na dia jerena ohatran'ilay noriko ireny fotsiny aza ny atao e! Ahoana tsara? Fa ahoana izany no nataonao? Dia. Aleo aloha aho hiasa madama kely a! Apetraho eto iny fako nentinao iny, eto aty! Sao dia tafaverina any an-tranonareo any indray iny fako iny vao sahirana eo. Tena misy mahalasa saina koa izany ka! Velomin'ny lehilahy malotoloto iny tamin'ny bosabosa hono za tamin'iny fotoana iny. Hein? Mampandoa be na mieritreritra an'izany aho. Mba marina moa. Eh oh! Ary inona ity mampiasa saina an'i Sily eo am-baravarankely eo e? Angaha lasa narary be indray? An! Azafady akia fa variana kely za a! Misy zavatra mahalasa ny eritreritro izay fotsiny. Ah, efa tonga ndry? Efa ato aho ka! Nahita an'i Sily variana be teto aho dia tafajanona eto. Me salama ny vatany fa ny sainy ohatran'ny me miasa e! Elah koa izany. Tsy saika hiteny indray ve izao elah hoe miha marary za? Ah kosa e! Ny baviko kosa ve dia marary saina e! Fa inona tokoa no mampiasa saina an-dry e? Ndry ary misalama tokony tsy hieritreritra n'inon'inona intsony ko! Eny ho'a! Tokony efa hilamin-tsaina an! Sady ndry efa tsy mila andrasana ny firy ato an-trano intsony dia afaka miketrika tsara indray aho dia mba mahita vola tsika. Vao mainka antony tsy tokony hampiasa saina ndry izany. Tsy resaka izany mihitsy no maha lasa ny saiko io. Fa inona? Lazao e! Ataovy fohifohy fotsiny aloha fa mbola maika izay a! Le mpanary fako tsika iny e! Maninona indray iny? Angaha mbola niditra tato lery iny? Fa angaha le be volombava iny efa niditra tato an-tranonareo e? Angaha moa mbola tsy henondry? Aa! Efa niditra an-tsokosoko tato ange iny e! Dia nahasafotra an'i Sily mihitsy. Angaha? Mampatahotra kosa iny ka! Dia maninona hoa aloha iny lehilahy iny an? Aa! Ao mihitsy ialahy hitantarako azy ka! Alefaso dia ataovy fohifohy hoa a! Eny e! Gista aloha no anaran'iny. Gista? Mangina mihitsy aloha. Milaza ao maiko eo nareo nefa tapahanareo foana an! Ao ary e! Torana ary Anita tamin'izay fotoana izay aho, satria nifanehatra tamin'i Gista teo am-baravarana. Nahita ny volombava-be anà tamin'izay. Dia ilay izy misarakorako volo be sy amina fitafy efa maloto maintin'ny loto iny. Ohatran'ireny amin'ny film horreur ireny hoa ny paoziny. Sa film évangélique rasta malotoloto? Fa hoe avelao izy aloha hanohy ry Anita ka a! Dia izao, Dia nitofa ny vava hono aho mba namelomana ahy rehefa safotra. Ah! Ahoana? Maninona? Nataony bosabosy ve ndry? Iny rangahy malotoloto be volombava be iny ve no nanao an'izany? Eny hoa, nataony an'izany aho. Izay no nahavelona ahy. Izy mihitsy no nitantara an'izany tamiko anie e! Tamin'ilay izy naka fako teo tamin'ny maraina iny. Brrk! Dedededede! Poa! Mampandoa be izany resaka izany fa tsy mampiomehy intsony. Ah! Aleo izay handeha aloha ka. Andraso anie aloha ry Tonga e! Ny tsy azoko an! Izay resaka fifanorohana izay ve mahalasa saina an'i Sily izany e? Le nanao bisous tamin'i Rasta sa? Efa hoe ie! Fa nareo aloha aza mani. Fa nareo aloha aza dia manany ansy tsy mivaky loha eo ka! Zany mihitsy ange no mahalasa ny saiko io e! Inona koa ny hivakiana loha amin'izany e! Mba hafa ra-quatre amis fotsiny izy izany. Ndao andeha kiry Anita fa tsy. Ny tiako lazaina anareo dia ity, tao aorianan'iny aho nanomboka tsapako hoe nihatsara izany ny fahasalamako. Ee! Mety izay vao tena niasa ireny fanafodin-dRiamatoanina efa nampiasaina tamin'ny rireniko. Sa ve hoe dia iny tokoa no nanao fahagagana araka ilay nolazain-dry tamin'iny? Iny ilay Messi ve? Ragista mpanasitrana ka! Andeha hiala izay ka! Nifindra any amin'ny sainy ny aretina. Maninona hozy elah? Ary iny be volombava iny aza atao hitako eto intsony a! Ataoko mahita anah iny. Manodikodina sy mitady hanolana ny anabaviko. Mba milamindamina indray aloha tato ho ato ny fiainana. Me salama ny paosy. Ny fahasalamana tokoa no voalohan-karena ka. Raha manam-bola ianao nefa farofy lava, lasa lany amin'ny fitsaboana izay miditra. Nipoaka foana aloha izay ketrika natao tato ho ato. Mba nahazo fiara kelikely izay indray aho iasana fa alefa ihany rehefa misy samaka ka ahazoana tombom-barotra e. Efa niverina amin'ny laoniny koa ny fahasalaman'i Sily dia tsy mila mividy fanafody firy intsony. Hum! Fa na sarotra inoana aza ilay notantarainy an! Ohatran'ny nitady iny ihany aho. Dia fahagagana marina anie ilay fahasitranana e! Kodry! Ary inona no tangoronan'ny olona etsy amoron-dalana etsy? Andeha hoy jerena. Andeha aloha haka sisiny etsy aho dia hivoaka. Hay olona mianjera kaiko. Nitondra an'io borety io izany izy dia latsaka tao anaty lavaka tao fa tsy nahita lalana. Fa fa tsy ilay mpaka fako ao an-trano ve ity e? Ilay hoe giste? Ie, tena izy indrindra io. Lasa madiodio be fotsiny ny tarehiny fa niala ny volombavany an. Ary nisy naratra mihitsy anie ny tongony izany e! Tena nivoa-drà. Fa ataony inona hono ity izy e? Hum! Asiany rora ny tanany dia asafiny an'ilay tongony dia. Oay! Maina ilay feriny. Nanjavona. An! Fa, fa ahoana koa ary izany? Tena hafahafa ity bandy ity a! Fa iza ary? Hum! Andeha amin'izay aloha hody fa rahampitso tohizana ny ketrika ka. Sady haka ny efa-trano any amin'ny mpanofa. Dry! Ary misokatra anie ity varavaran'ny fiara ity izany e! Marina tsy nisy nanapitsiko ity? Dia izay ny zavatra hitako akia. Humm, mba lalina koa izany an! Sarotra inoana. Fa ny masoko roa no nahita an! Izany hoe. Mety manana pouvoir hafahafa izany iny lehilahy iny anie e! Raha izany fitantaran'i Laza izany. Eny e! Asa na fifandrifian-javatra anefa aloha izany e! Hitantsika eo aloha izany e! Amin'izao fotoana izao koa anie lesy efa be ny mahay manao cinéma e! Ataon-dry zareo izany mba hisarihan'ny olona dia avy eo hitadiavany vola. Tena tsy haiko intsony akia. Fa izay izany no nahatonga an'lah ela be vao tonga? Ie. Sady nisy zavatra nahazo anah koa. Nisy inona lesy a? Nopitsohan-dry zalahy ange ny fiara nandritra ny za le variana nijery tamin'ilay tangorongoron'olona teo iny e! Zany ve lty? Soa fa zavatra tsy dia valeur ny lasany tao. Tandremo ihany ka! Nefa fiara amidy anie zany e! Efa henjana mihitsy ry zalahy zao e! Zany raha mba nahitana mangirana mihitsy ny androany. Izay nanontaniana tsy nahazoana valinteny omaly iny. Anontanio any amin'ny polisy hono hoe mandehana any amin'ny biraon'ny fokontany e. Za anefa ata fa fa noho ilay izy efa ela dia mety ho sarotra ny hahalala olona hahafantatra aminà. Ny ampitso indray ny antenaina e. Asesiko mihitsy ny hanontany ny trano rehetra ato amin'ity tanàna ity fa aiza no tsy hahazoako vaovao rehefa any amin'ny farany e. Efa ela isika roa tsy niaraka nisakafo anaty restaurant ohatr'izao an! Hain-dry ihany akia ny antony a! Humm! Mba afaka mifantoka kokoa amin'ny fiainantsika indray izany isika izao ko! Tokony ka! Fa efa ni-commande moa ndry teo? Ie, efa lasa ny ahy ka! Ny an'lah sisa. Nefa le serveur efa lasa. Aa! Andraso tonga dia ateriko eo ny commande-ko ka! Hiandry azy ho tonga eto indray ve? Andraso ry vetivety eo aho an! Tsia! Tsy le gista ve iny avy nandoa vola teo amin'ny caisse teo iny e? Ary ahoana izany no nahafahan'iny mahatakatra ny vidin-tsakafo ato? Mahalasa saina a! Mba handefa an'ity commande ity azafady ô! Oay e! nifoha maraina be indray ihany androany marina. Hamafa an'ireto indray aloha dia avoakako any ity. He! Nihasalama ihany koa aho nony farany an! Eny e, mihatsara moa izany. Isaorako an'Andriamanitra mihitsy izany. Asa raha efa ato koa izay ilay ankizy ity. Maraina izany madama a! Ianao koa? Ianao izany dia tsy mahay afa-tsy ny manaitra? Oay, azafady tompoko, manahoana ianao? Fa tsy mampatahotra anao intsony kosa angamba ny tarehiko e? Ataovy ihany e! Shh! Aiza ary ilay fakonareo e? Ao tonga dia ataoko ato anatin'ity birety ity fa mbola maika hiasa koa ary madama kely a! Hay kosa dia efa nahazo fitaovana. Ouh! Mba nisy famatsiana kely avy any ivelany tany dia voatohana ny tenanay e! Angaha ity ry madama? Sady tsy fantatrao koa angaha fa izay koa anie tsy mandà fanomezana e! Tsara kosa izany ko! Ty ary e! Fa azafady ange aloha ry Gist e! Ah, ahoana izay madama kely? Zao an! Ee? Nisaotra anao aho tamin'ilay nataonao indray andro iny. Tamin'ilay ianao torana iny ve? Ah, kosa e! Fa inona? Tsy noho izaho ilay torana ka! Fa tamin'ilay ianao namelona ahy ary nahasitrana ahy. Hay ve e! Aa! Tsy misy fisaorana re zany madama kely a! Za ary tsy tena nahay an'le fomba fanaovana azy fa mba tadidiko nisy nanoro fotsiny le fihetsika nataoko reniko. De reny zany ny vokany ko! Zavatra tsy misy dikany iny ry madama fa mba bisous bisous kely fotsiny a! Aa! Misy dikany be iny ry Gista a! Hainao hoe zany no nampatonga anah ohatr'izao? Zao aho zao ne salama. No ianao? Marina anie izany e! An? Izany ve ry madama kely? Eny hoa! Efa salama be aho izao. Za ange ry Gista ka efa tsy nampoizina ny ho sitrana intsony e! Sioka. Aa, ny ao ambony re isaorana be dia be ry madama kely a! Fa Aleo amin'izay angamba aloha andeha gista madama kely fa mbola maimaika a! Ok ary e! Rahampitso indray izany an! Ee! Mazotoa madama kely! Gista a! Avia vetivety aloha ianao ka an! Aa! Maninona moa raha asaiko mba manao ny zaridainanay ato aminay ianao? Afaka ianao? Aa! Malalaka ianao ka! Avy manary ny fako avy any ivelany ianao an, dia manao ny zaridaina ato an-tanànanay. Tsy maninona koa ary fa aty aminay ianao no misakafo atoandro. Ahay! Dia manomboka roviana izany izany ry madama kely? Tsy maninona mihitsy na izao dia izao ary ka! Aa! Aleo kosa aloha angamba momba rahampitso madama kely a! Tsy maninona ve? Dia misaotra betsaka re madama kely fa lasa mba mitovy amin'ny patron hafa koa ianao izany a! Lasa tsara fanahy! Tsy misy isaoranao re izany ry Gista a! Valin'ny nataonao tamiko anie izany e! Tsy voavidy vola mihitsy ary ny aina. Mbola hitanay ihany ny atao anao avy eo. Ny avy aty amiko aloha izay. Manao ny zaridaina ato ianao an, dia omeko karama. Mety izay? Eny ary re madama kely a! Hain'i Guy tamin'izay ny manao azy. Calme ianao madama kely fa haiko ty a. Za nge rehefa mba hatory elaela dia mba mora mahay ihany e. Mba karakaraina tsara amin'izay ve fa manam-potoana e. Sady efa manana namana afaka manao azy koa. Marina izany e. Hay, za any atsy ambohako ry madama kely a. Sady mampisokatra ny saina koa anie le mikarakara voninkazo ohatran'izao ry madama kely e! Fa ianao aza dia manao vizaka be na dia izany aza. Eny re ry dokoterako a! Hey! Maty aho mama! Dry! Fa naninona ianao? Voatomboko ny angady ny tongotro. Kay! Ay! Tsofa kely fotsiny sady tsy nataoko mafy be. Humm! Dia atao ahoana izao io? An? Oay! Sady mandeha ra be nge izy izany ry Gist e! Ah, tsy maninona io madama kely a! Fa, fa tsy maninona ahoana koa e! Za koa no diso nampiresaka anao niasa teto ka! Lasa any amin'ny tsy izy indray ilay angady no nandeha. Sioka. Ao aloha madama kely a! Mikisana kely aloha ianao. Mikisana kely hoa aloha. Fa. Oay, ary toa ny Lorraine ilay fery dia ny any koa. Gista? Fa. Eh! Hi! Zay! Fa tokony mba manao madiodio kosa ianao rehefa miasa ato a! Fa nga za moa zany ramose e! Ohatran'le nahitako anao iny ko. Eny tokoa, marina izany lazain'i Tong izany ry Gista a! Maninona raha mba omen'lah an'izay akanjo tsy anaovan'lah ao intsony izy e! Madama kely koa, misaotra betsaka e! Tsa! Za ny hanome akanjo an'lah ange fa tsy izy e! Za no tokony hisaoran'lah? Hay ve e! Misaotra mialoha izany ramose a! Andraso tonga dia alaiko fa manelingelina be masoko ny mahita an'ity akanjo anao tsy hay tsony ity ny lokony ka. Mba ampifandimbiasanao amin'ireny nanaovanao hitako ireny. Ah dia misaotra anao moa izany madama fa dia tena nampiova anah tokoa moa izany ny fisianao a! Eshi, gista koa izany. Reto ary hoe andramo. Eny e, tonga dia eto any dia amboarimbary fa efa tsy atonona anah tsony reto. Tonga dia soloy aloha ireny akoditra ireny a. Ayayayayay, tena misaotra re ramose a! Misaotra eram-po eran-tsaina e! Mba tsy ambadika atsy re ry Gista misolo a! Ary tena nanjavona tanteraka ilay fery teo amin'ny kibon'ilay Rina hatrany ilay boriky hitako iny le. Zay dia vita! Vita ty ramose a! Azafady madama kely a! Zay a! Hay! Na dia hoe miaingo ambony tsikoka aza aloha. Tsy manina re zany a! Elah koa o! Ary ilay tongotrao marina nanao ahoana ry Gista? Fa, fa naninona koa ny tongotr'i lery? Efa nahazo vaksiny ny angady sahady anie e! Dia nanahoana izany rangahy ty? Fa angaha mbola tsy hitanao? Io e! Io! Io ny kibeko io! Dry. Aiza zao izay vita vaksiny eo? Fa nankaiza marina izy teo? Gista, misy tsy mazava? Dia izay izany nahatonga ny anaranao hoe Gista? Avy amin'ilay hoe Gistavy? Ieko! Moa ilay ankizy mpananihany anarany koa anie no tena nampipetraka an'izany anarana izany ry madama kely e! Sady amin'izay ary mbola nampian-dry zareo hoe bekapa honko. Dia lasa hoe Gista bekapa izany? Ie! Fa naninona no raikitra an'izany? Ka tamin'izaho mbola tanoranora anie ry madama kely dia matetika maratra foana ny tongotro e! Any anatin'ireny fako ireny foana koa mantsy ny androtokom-piainako tamin'izany ko! Dia hitanao? Mba fiarovako azy an, dia isaky ny mahita faladiana kapa tsy ampiasaina aho dia tovanako an'iny ny anahy. Dia izay. Hitan-dry zalahy moa izay fanaoko izay dia horakorahan-dry zareo foana aho rehefa hitany hoe gista be kapa hono. Mba mampime anah koa ianao ty ry Gista ka! Naninona aho nefa raha mba nitady kiraro hafa e? Eh! Tsy mino ianao raha ilazako ry madama kely fa za anie any an-trano ka. Le bandy mpisoloky ty! Lasa ialahy mivoaka! Lasa ialahy mandeha hoa! Oadray! Fa inona ity mahazo anao ty ry Tonk a? Aa! Olona tsy manino tsy manino io dia roahana fotsiny tsotra izao. Mahay manafika io ny andriako. Sss! Lasa hoa ialahy mandeha raha tsy antsoiko polisy eo a! Fa za moa zany naninona an'i ramose tonga e? Tsy anjaran'lah ny manontany fa lasa fotsiny ialahy mandeha ary tsy ilaiko mandalondalo aty aminay intsony. Andray kosa ry Tonga, f'inona ny anton'izao e? Fa naninona izy? Mijanona aloha ianao ry Gista a! Sily a! Olona mpisoloky io, sady mpangalatra, tsy haiko izay mbola tetiny manaraka eo. Aiza anefa ny manamarina an'izany e? Avelao izy handeha aloha e, avy eo manazava amin-dry. Lasa ialahy mandeha, sao miova hevitra eo aho. Mandehana hono ry Gista a! Mandehana aloha mandra-paha an! Tsy misy mandra-paha izany e! Ary manalavira ny maso fa raha tsy izany dia ny polisy no maka an'lah amin'izay fotoana izay. Eny ary e! Lasa aloha izany aho madama kely a! Dia misaotra betsaka e! Lasa va ialahy e! Efa handeha koa rangahy. Dia izay notantaraiko an'ilay izay ny zavatra hitanay e! Nanao izay hidirana ato amintsika fotsiny ilay gistagistan-doza iny. Soa fa hitantsika mialoha ny tetiny a! Hainy tsara mihitsy ny naka ny fon-dry dia mba tsy eritreretan-dry an'izany. Mody nositraniny ndry. Fa inona koa tsy mampiteny an'ireo izao e? Shii! Tsy mino an'izany aho e! Tsy nareo mihitsy no niresaka taminy teto androany ka nahavita nanasoketa azy ohatr'izany. Sily a! Mba ampiasao ny sain-dry fa aza dia entin'ny fo mitsetsetra eo fotsiny eo. Sady izao no lazaiko anareo a! Aa! Teto foana anie hoa izy androany e! Nanao zaridaina niaraka tamiko teto foana izy. Eny e! Nisy fotoana fotsiny izy nangataka ny hanary fakona trano anankitelo dia niverina ihany avy eo. Eza, nisy fotoana ampy nandehanany tany an-tsena tsara izany. Eo amin'ny antsasak'adiny eo ange izany e! Tsy mitombina izany ry Tonga a! Sady ampisehoy anah ary ange ilay vidéo nalainareo teo averiko jerena a! Omeo azy hoe ry Anita vetivety e! Tiky a! Izay dia ampy ahy ka! Ka ahoana? Resy lahatra? Tsy mino izany aho hoe izy io e! Diniho tsara anie ny akanjony e! Mampalahelo ahy nge iny olona endrikendrehanareo iny e! Le olona efa mba nomeko masoandro kely tamin'ny fiainany de nosiparanareo sahady. Tena tsy mandinika mihitsy nareo ka! Mila dinihana lava be kosa ve zany e! Tsy efa mazava ve zany ry Sily a! A! Mba afaka namaly ny nazava ary ve le olona teo e! Zay ndray no tomany. A! Ary ty koa an! Tsy nipetraka tao an-tsain'elah akory ve na dia resako indray ara ny momba ny fahasalamana anabavin'lah? Averiko ihany an! Na hino nareo na tsy hino dia izy no nanasitrana ahy. Tsy nandalo tao an-tsain'lah ve ny zavatra toa mahagaga hitan'lah sy hitako? Sioka. Fohy loatra ny fisainanareo ka! Dia mahazaka elah ny vokany. Sily! Sily! Avelao aloha izy handeha fa ampanginiko any izy rehefa avy eo e! Reo ny sakafon-dry. Shii, za tsy hinana e. Mihinana hanina fa inona ary ty miadaladala ty e! Harary indray ange ndry e! Efa hoe tsy mahefa aho a! Sady tsy maintsy misy sakafo vao afaka mitelina an'ireo fanafody ireo. Elah koa izany! Efa hoe tsy hinana aho! Ento any ireo, avelao aho eto, ary mandehana elah mivoaka any amin'izay ka! Aza manao an'io re a! Lasa kizitina be ohatry ny inona tsy. Eny e! Matoria ary aloha dia rehefa mifoha hohanina e! Inona re natao an'ity sily ity e? Angamba rehefa tsy hety hitelina fanafody izy dia tsindrona ny nasaina nataon'ilay dokotera ka. Za koa no toa adalaina eto. Ah, Ty izany ilay trano lazain'ny président fokontany taloha. Tsy misy sonnerie ato fa aleo tonga dia dondonina mafy ity vavahady ity. Aody ô! Aody e! Toa tsy misy mamaly nefa misy varavarankely misokatra anie. Izay kosa eny misy olona eny koa avy ka. Izao. Ah, zaho ô! Hay mbola legiste tsy manjary ty fa tsy efa noteneniko ve elah etsoko polisy elah raha miselotselona aty a? Ah, azafady re fa tsy. Lasa elah va? Hum! Tena aleo aloha mandeha dia mandinika tsara ny atao fa ohatry ny hafahafa be izy izany a! Lasa elah mandeha. Sa ve hoe. Avela hiantso an'izany polisy izany izy dia hita eo ny marina rehetra. Aa, aleo miala ka. Mahafaly anà fotsiny aloha izao dia fahalalako fa mbola any ilay rahalahiko. Kihista izany ny anarany. Inona mbola hianahanan'lah fa lasa ialahy hoa sa velezo fa Aa, oka re e, andeha. Mba fantatr'elah moa? Ny alaheloko an'i Gista ange no mahatonga anah ohatr'izao e! Nindrefa famonoan-tenako. Aiza ve ka sady tsy mihinan-kanina no tsy misotro rano? Raha tena mbola tia ahy izao elah an! Dia asain'lah mankaty Gista. Raha mba fantatry ndry mantsy fa vao nandalo vao teo anie le gista tenitenenina io e. Rehefa hitako izy dia entiko aty ary e. Aza manahy ndry. Dia mihinana hanina amin'izay ry akia ry bavy malalako a. Aleo aloha haka saina eto amin'ny parking eto ka. Mahafaly izany andro izany. Kely sisa lesy ry Robert. Mampiasa ny saiko kely sao dia hoe maninona no hoe antsoina polisy kista. Nanao ratsy ve izany lery sa sanatria nisy inona e? Efa niasa tao izany izy aloha dia noroahana. Izay aloha dia mazava be araka ny fitenin'ilay lehilahy iny e. N'aiza n'aiza rangahy lahy ry frera dia tsy maintsy ho hitako a. Hum. Dry, ohatry ny manatona aty itsy rangahy manao kravaty itsy. Ah, Gista a! Madiodio indray se izany a! Tonga dia sasao rangahy ny fiarako dia ataovy madio tsara ohatran'lah dia alaiko afaka adiny iray a! Oay marina! Tena neverin'ilay rangahy iny fa legista izany. Inona moa izany fa tsy dia sasana ny fiara Robert a! Rehefa vita dia mahazo karama ela. Ay, eny tompoko. Vitsy ity. Angamba kosa nety ny nanasako azy e. Fitaovana moa efa nipetraka teto akaiky teto daholo e. Tena tsy nananosarotra ny asa. Eh, sy ry frerako e. Zao izany ny asa an'lah. Matahotra fa kely sisa dia hiala amin'izao lah. Miandry ny patron zany sisa fa efa akaiky ny lera. Tena marina mafy tsy efa nandalo teo izay le patron iny. Za ko mbola sendra an'le fako be dia be androany ko. Tsy naharaka indray le borety kely nitaterako an'le izy teo marina. Hum, amin'ny manaraka angamba mety soloina ngezangeza amin'izay ity ohatra hoe sarety na ohatran'izany amin'izay tonga dia mazaka bobaka be mihitsy. Ah! Tonga aty marina. Odry! Masiko ve ny mandroro io sa? Andraso eo kosehana kely. Ah, toa efa vita sasa le fiara. Dia iza zany no nanao an'ity? Za ihany nefa no mpanasa ny fiaran'ny patroko. Aleo aloha sasana tsara ny kodiarana fa reto kay sisa no tsy voadioko. Zay. Araka ny miondrika fa aleo safoina kely sisa ny fitaratra. Ah, ah. Za ve io hitako io amin'ny fitaratra io? Kista. Kista. Hoy, hoy iry. Hitako ihany ny rahalahiko marina. Ah, za hono mipoitra amin'ny fitaratra nefa le izy ara mitomany nefa za tsy mitomany. Kista. Ah? Ay, olona hafa! Eh, toa tonga dia fihinina sady nitomany izy. Azafady kely aloha ramose fa iza ianao a? Eh, toa gista koa nefa ianao rahalahy. Fa ahoana izao e? Eh, samy gista tsika. Fa izao aloha, efa ho avy eo ilay patron io fa aleo hiafina kely dia alaivo ny vola. Ah, le patron-ko ve? Eny e, le patron-tsika lesy ry frera. Rehefa lasa izy dia mipoitra eo aho dia miresaka tsara tsika mirahalahy. Ah, zay a! Gista, madio tsara ve le fiarako teo? Eny ramose a! Ah, tongotsika rahalahy. Ty le trano ty. Ay, efa fantatro ange e. Efa nankaty aho mantsy indray andro izay fa androan'ilay lehilahy iny. Ay ve? Ah, za no hiantso eto ah. Insiste be eto aho mba hamoahany an'ilay vavahady. Dia zao, ialahy ah, tonga dia miditra. Azon'lah ve zany e? Ah, andao ary e. Zay. Ody ô! Ody e! Lety, ohatran'ny tsy misy olona ity e! Ho avy eo ihany ilay lehilahy iny e! Ah, Ody e! Shh! Ialahy koa tokony tsy niantso fa tsy mitovy anie ry bainina ny feo antsika mitsam e! Maninona moa izany e? Efa ho fantatry ry zareo ihany ny marina ko! Shh! Mangina ialahy fa misy olona aty izany e! Hay mbola ialahy ihany e! A! Toa tsy ialahy ihany fa ialahy anankiroa! Fa ahoana aty izao? Ie, zay roalahy ka. Aha! Ee, i Monsieur Tonga, aleo aloha zay roalahy hiditra. Manao ahoana, manao ahoana madama kely ao izao? Andraso aloha Gista. Gista. Manao ahoana madama? Madama kely! Ary toa misy kista roa. Zay ange no saika tsy namelako anareo roalahy teo e! Efa hoe mbola marary hoa io anabaviko io. Nareo tsy asakanana. Aa, andraso aloha hitsotsika dokotera e! Aa, calme ialahy frera fa tsy ilana an'izany lesy io a! Gista aza manakaiky an'i lehilahy a! Aza makeny hoa ialahy! Shh! Tianao sa tsy tianao ny anabavinao aloha ry Monsieur Tonga? Tiako izy ka. Ka mbola tianao velona zany izy sa tsy tianao Eh, eh, velona? ela loatra nareo e. Ay, izao lesy Robert a. Ao, tazomy izy dia ahitsio tsara. Fotray, fa ataon'ilay inona e? Tazomy fotsiny lesy a. Ah. Ao. Tsy ohatr'izany letsy a. Shh, mangina aloha rangaha. Hitan'lah! Za ihany lesy no mahay ny secret hamelomako an'io a! Madama kely! Ki- Kista, de de iza koa le iray? Mbola kista koa? Sily. Tena mifona ry Sily a. Ah, Robert madama ny anarako fa tsy Gista. Hainareo kambana. Eh, kamba zay sy Robert. Andao amin'izay ry Tonga a! Odry! Fa nisy inona tato? Ary toa toa misy gista roa re olona! izay re izy mianakavy no niandohan'ity tantara ity a. Hay very izy roalahy e. Robera mihitsy ange izany no nitondra ny fiovana be dia be ho antsika e. Eny hoa, avy tany mihitsy no niatomboka ilay izy. Humm, oka kosa e. Ary Tongo hoa toa tsy miteny fa variana be e. Tena menatra aho ry reto a. Tena menatra ny nataoko anareo rehetra, indrindra taminareo roalahy. Mangata-pamelana tamin'ireny fandroahana nataoko taminao ireny aho Gista. Dia tamin'i Robert koa. Tena diso aho. Mifona koa aho ry Sily a. Tena tia tena aho. Tsy nandefa lavitra ny saiko ka saika namoizako anao mihitsy izany. Aa Monsieur Tonga, tsy mitana alahelo aminao izany izay. Dia za koa moa efa zatra voaroaka foana ange e! Efa mafy noho izany aza ny efa niainana ahy a! Dia efa saika nizaka ny vokany ratsy koa moa izany ianao ko! Saingy mbola izao hafaliana be izao no voalahatra! Ee, fa nanao ahoana aloha madama kely e? Sao dia efa tokony hatory indray ianao? Kista a! Efa nahazo dokotera mahay ny vatako sy ny saiko ary ny fanahiko. Tsy haninona intsony anie za e! Hay ve ialahy ity manana fanomezam-pahasoavana ohatr'izao e? Nga za lty nahalala an'izany raha tsy vao tamin'le madama torana voalohany iny a! Ary andao amin'izay hisakafo ry reto aloha. Sady zay koa efa noana be a! Ndao e! De zay lesy ry Robert a! Zay vao mandalova ihany rehefa malalaka lahy e! Ay, tsy maintsy letsy frera. Nefa maninona koa moa raha Lisa no mba mandeha makany e? Sady mba manao vola tantely. Gustave ah! Tena le seriako izany miantso izany Robert a! Oui chérie! Hay ve elah aty ihany e! Angaha andeha sahady Robert? Hay, andeha amin'izay fa mba manasa anareo roa koa ho any aminay e! Humm! Ao fa hodinihanay lesy izany an! Euh, dia manantena a! Azafady aloha an! Ohatry ny maneno izany telefaoniko izany. Oui. Ahoana lesy? Zany! Fa aiza lisany zao? An? Majunga sahady ve? Ay! Ndraso kely ary hoe dinihana? Tsy maninona koa zay ka! Mandra-pihaona ary e! Ok! Sioka. Zao lesy Robert a! Ahoana izay? Tsy ho dinihana intsony fa tonga dia zao dia zao tsika dia mandeha Majunga. Sa tsy tian'i Gustave malala izany? Aa, ahoana tsara hoe e? La famille ry Gusta a! Maninona ny la famille? Sady za efa ela tsy nandeha voyage izany intsony. Ho any Majunga tsika ry Gusta malala a! Zany ve ry lisy kely? Ka inona moa zany fa tsy tonga dia ataoko telo zany ny réservation a? Andeha hijery chauffeur vetivety ary aloha izahay hitondra an'io fiara mbola tsy lafo io e! Humm, aza misahirana e! Za ange manana permis e! Hay ve e! Inona moa izany fa tsy tonga dia vita ho azy izany? Ah, misaotra akia ry Sily malala nanova ny fiainako a! Elah kosa an! Elah ary izao no tena mendrika fisaorana be ko! Elah ange no nahatoa izao anahy e! Za very Sily malalako. Sily! Gustave! Eh, any am âge angaha ndray tohizana ny romantisme anareo ka! Ah, angoaka aloha lesy Robert a! Gustave koa! Ao miverina kely. Gustave! Tantara nosoratan'i Harivony, nandrenesanao ny feon'i. Fiderana, Naly, Domona Caroline, Taina Nantenaina. ary finoana. Natiora Andriavizara sy Rivo Razakasahala no mikajy ny lafiny teknika. Nanatontosa. Safidy Tahinjanahary.